SF Radio. 3 jolay. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Hovelomin'i Ony Mihajanirina. Vanintsoa. Niravo. Miaraka amin'ny Sinez. Faly. Ary Liva. Tahina Nantenaina. Rakoto. Ary Le Mec. Roland Ramanantsoa nandray feo. Anjary Liva nanatontosa. Ratsin'izay lalana lesy izany le ty e. Hita ho'ako, mihontsana mihitsy ny taovanay. Fa ty mihitsy ve izany ny lalana natoron'i Bien-Aimé an'ilay e? Eny ho'a. Misy fototr'akondro midoroboka be ozy izy eo amin'ny sampanan-dalana dia eo izany no miviliko. Hum, ka raha napoizina ohatr'izao dia naleo nandeha maraina ka, fa tsy ohatr'izao. Jerevo nge fa masoandro ary rehefa hilentika e. Iza letsy moa no nanapo an'izany ry Njato a? Hoe akaikaiky hono dia izay. Ny akaikin'i Bien-Aimé nge 80 kilometatra e. Izy mantsy efa mipetraka ety ambanivohitra dia zatra mandeha tongotra, tsy misy dikany aminy izao tony. Eh, ny tena mety nge dia niandry andro hafa mihitsy fa ianao moa vao naheno an'ilay hafatra avy any dia tonga dia maimaika be ohatry. Hum, ny vidiko soa kosa tsy maintsy alaiko fa ilaiko ny ahy e. Sao dia lanin'ilay rioko. Zzy, izy koa ve dia hihinana an'izany fa ianao koa nefa tsy mahatoky olona e. Hum, fa aiza hainy aloha ity tanàna e? Ngazana tanteraka ange e. Ah, dia tsy hay intsony hoe aiza na aiza fa ohatry ny mandeha gona fotsiny izany koa tsika ko. Tahaka izay ihany izaho namonjy bal niaraka tamin-dry Viviane. Sy midina rangahy ianao rehefa tsy handeha dia mandehana ray bal any fa aza mimenomenona eo a, mandreraka sy. Eo koa moa izany vavanao ko. Ka ohatran'ny hoe fanahinin'ilay olona ery ilay izy ko. Hum, aza ilaozanareo mifanjinja eo fa ny andro aza ity efa mihamaizina ihany ko. Tokony nanontany olona ihany tsika aloha raha ny tena marina e. Ka iza koa ary ny olona ho anontaniana eo e. Tsy misy na tamingana iray aza mifanena tamintsika hatreny amin'ny sampanana ko. Sa ny ambiroa no anontaniana? Ah, andraso ary antsoina e. Ô ry ambiroa ô! I ambiroa a! Atoroy lalana izay fa voan'ny tamberin-tany e! Oay! Iny tokoa raha misy olona. Ah, aiza? Iny aloha hifanena amintsika iny e. Eny marina! Laha antitra be izy izany, sady mitondra tehana. Hum, mijanona aloha dia anontaniana izy e. Manahoana ianao ray aman-dreny e? Manahoana ianao ry Kiaka? Mba saika hanontany kely anao re izay hoe aiza ho aiza eto moa no le hoe Ambozitany? Mbola lavitra ve? Hatray, toa tsy miteny tsy mivolana koa ity le Kiaka fa mivandravandra mibanjina anay fotsiny. Izany hoe ho any amin-dry Bien-Aimé mantsy izay. Ka asa raha fantatrao? Mandehana miverina! Inona hono e? Mandehana hono miverina e! Sady lasa ihany anie izy e! O ry kiaka a! Andraso aloha re azafady e! Tsy hitanay fa vahiny ange izay e! Aiza hoa le Ambozitany? Mba mba atoroy anay re e! Iny izy fa nitodika. Any avaratra any Ambozitany. An? Mandehana miverina hoa! Dino izao! Tsy aty ny Ambozitany. Le ty e! Fa tena natoron'le bien aimé iny vohana koa ve zany nareo e? Aa tsy nanoro vohana zany izy ireo Omega fa mazava ny teniny a! Misy akondro maniry midoroboka be dia be ozy izy dia eo no mivily manaraka an'ilay lalan-tany iny. Ka mety misy akondro hafa maniry koa nge any fa tsy io ihany e! Dia izay indray aloha no tsy fantatro a! Aa anontanio tsara aloha le kiaka teo e! F'aiza aloha izy teo? Dry. Fa nankaiza vetivetika teo? Eny tokoa a! Sa ve mivily? Mivily aiza koa letsy ry Njato a! Iny mahitsy be miatsinanana iny ange ny lalana e! Tsy hisy sampanana eo na lalan-kely hafa. Ah! Tena mahagaga koa izany ka! Nanjavona izany e! Oay! Tena mikotroka ny andro letia e! Sady maizina vetivety teo. Tena zay ry reto vao loza raha hirotsahan'ny orana ety Ankodahoda ety tsika androany a! Dia inona izany no atao e? Hiverina? Aa! Andao rangahy hiroso any ihany fa tsy ilaozan'izay hisy tanàna any e! Izay ary fa manomboka mitaika ny orana. Sady vaventy izy izany a! Ohatry, fa naninona l'ty a? Sss! Tena simba indray lesy ity a! Sss! Marina ve l'ty ry Steve? Eny hoa! Hum! Tsy izay vao tena lozany. Sss! Tony efa moto efa simba lava fa asa izay mbola hitondrany azy aty fa tsy mbola amboarina aloha. Aza mimenomenona eo rangahy fa za ve no nanimba azy aza? Hayoko! Zavatra efa nirevizina tsara io zao talohan'ny nandehananako zao. Hum! Nareo roa aza lany andro mifamaly fa izay atao aloha heverina. Ka i Omega ihany ange lesy mila kis io e! Za azy ity mba voa mafy kosa. Aa! Dia efa tsy hiteny intsony aho fa aiza izany ny aleha e! Sa hatory eto? Aa! Aleo mandroso ihany dia atosika ny moto-ko. Ho aiza moa? Mirotsaka amin'izay ilay orana. Ah, mangatsiaka be aho. Ty anaoviko ty blouson-ko ty aloha e. Ary tena tsy misy tanàna mihitsy ange izy izany e. Tena ataoko mahita ala ary lehibe ny Mendoza iny raha tonga any aloha e. Marina e! Hum. Tena tsy manjary tokoa aloha ilay namanao e. Bandy. Manoro lalana tsy hatory tsara fa ohatran'ny olona maninona. Fa maninona koa nefa raha izy no manatitra an'iny vola iny tany Antananarivo no fa tsy ianao indray no maka aty e! Ka za no nanolo-tena hoe aleo za no avy any sady mba hijery an'ilay kisoako sasany ange e! Koa izany. Nga mora ihany ny kisoako any e! Efatra no any. Dia ny roa izay namijay fa efa matavy dia ny roa sisa no any. Vatombatony. Ary kay lety laibany e! Sy hividy moto vaovao mihitsy ales fa tena mampijala raha ohatr'izao ka, marina e! Dia omeny lahana avy ity. Hum, fa ty za mbola hanao test amin'le hiditra hiasa ary aloha e, hein? Raha sanatria taraiky aty tsika dia ahoana? Fa rahoviana moa le test lesy? Amin'ny 6 jolay. Ssy, vao 3 jolay nge letsy androany ry Njato e! Eny e, fa mba mila manomana kely kosa aloha fa tsy hoe. Oay! Fa misy inona reo Mega a? Nisy jiro menamena nitsilopilopy teo. Taiza izany e, hein? Tery atsimo anelanelan'ny rery hazo rery e! Iny, iny ilay izy izao. Ino marina? Ary misy trano ao angamba? Sa fiara? Hum, fiara ve dia ho eny ambony be ohatran'iny e? Ah, tena trano io angamba fa ah, andao eny rangahy, andao. Fa ahoana aloha no hisian'ny jiro ety e, hein? Ka tsy voatery ho herinaratra ange e! Tsy haiko, mety hoe manana groupe ilay olona ohatra na ohatrohatr'izany e! Hum, izay tokoa ngako. Mba avotra tsika raha trano io a! Ie, sady ilay orana nitsahatra ko. Ity ilay izy, tena trano mihitsy sady ngeza be a! Ary misy lalana malalaka be mitsofoka mankao. Dia aiza ary izao ilay jiro hitantsika teo toa tsy tazana intsony e? Hum, mety any amin'ny tafontrano ambony be any izay dia takona e! Tokotany malalaka be. Ary mangina be nge izy izany e! Ka mety efa matory ny olona ko. Ny andro ange efa alina e! Hum, sao ve tsy voa amin'ny 8 raha misy e? Dia atao aiza ny moto aloha e? Aa, ajanony eto ambany lavarangana eto dia ndao hiditra letsy e, ndao! Dodomy ry Steve a! Tena tsisy mamaly izy izany. Aa, dodony ihany aloha fa mety matory be ilay olona e. Zany kosa ve dia tsy ho henony ihany e. Zavatra efa mafy be nge izany e. Ao e. Oay. Tsy mihidy ity varavarana ity fa mikatom-potsiny. Jereo eto. Eny le aza. Tonga dia ato seho ry Njato a. Maizina be nge ato anatiny ato e. Ah, za nitondra torche nge e. Pikely eo e. Dry, aiza? Toa tsy misy olona mihitsy. Latabatra sy seza ange no feno ato e. Audio! Aiza izay olona ô? Mba mitady fialofana re fa vahiny tratra alina e. Hum, zay vao tena azoko antoka fa tsy misy olona ato e. Dia lasa aiza izany ny tompon-trano e? Ny trano anefa tsy mihidy. Dia iza koa izany nampirehatra an'ilay jiro tao ambony tafo raha izany? Asa e! Hum. Andao aloha hiakatra dia jerena izay any ambony any e. Andao ary e! Efitra 10. Enina ambony efitra fandriana daholo. Dia efatra ambany. Efitra iray malalaka be, lakozia, dia ilay efitra nidirantsika teo sy ity efitra amidy iray ity. Tsisy olona daholo ange e! Dia gaga ary reto a! Hum, ary efa ela no tsy nisy nipetraka tato raha izao a! Jereo ange ny vovoka e! Matevina be ho iray santimetatra. Misy tranonkala raha ny plafond sasany ko. Eny tokoa. Tsy mifafy ela be nge ity trano ity e. Sady maimbo lao be ange e. Hum, ao ambony latabatry ny lakozia koa aza ange feno vilia maloto e. Dia inona izany ny atao? Hum, dia ny matory aloha angamba izao no mety ko inona moa. Zara aza nahita trano ialofana e. Zay aloha e. Hum. Ah, aleo mifidy efitra iray malalaka amin'ireto ambony ireto tsika dia ao daholo matory e. Tsy misaratsaraka. Eh, izay tsy be vovoka indrindra. Tsy aleo ampidirintsika roalahy ato an-trano ve aloha ny moto sa ahoana e? Hein? Andao marina aloha ampidirinao ambany rihana ka. Aleo mailo ihany. Mieritra sahady ve izy roa lahy? Za ty adiny firy izay tsy mahita tory ihany. Ohatran'ny tsy azoko izany koa nge ny aiko e. Firy ary izao? Dray, ary toa mijanona ity famantaranandro ity. Fa naninona koa? Oay! Toa mirehatra ny jiro. Sady mazava be. Ndry, fa toa eto ambony fandriana tsara tarehy izay no matory. Le efitrano toa lasa madio. Migorodona mangirana be. Hum. Sao dia tsy mba tia ary le efitrano teo ka. Andraso e. Andraso aloha hitsangana mihitsy. Ary mazava daholo hatraty an-dalantsara. Ity izao ilay tohatra midina. Dia ireo ambany ireo koa ny moto anay. Aa, tena tia mihitsy ilay trano ka. Fa naninona no misy mozika maneno izany? Fa avy aiza izy izany? Tena avy ety ambany ka. Dia ohatran'ny misy olona be dia be miresaka koa anie izany e. Ary misy olona ihany izany ato. Sa olona vao tonga? Tena aleo fohaziko mihitsy izy roalahy ka. Steve a! Njato a! Mifohaza nareo! Steve a! Njato! Fa inona letsy izany a? Miherena hoa fa misy zavatra hafahafa! Dry, toa mirehitra ny jiro. Ie, dia jereo ilay efitrano. Lasa madio be mangirangirana. Ny fandriana koa. Ohatray, fa ahoana koa izao e? Fa iza no namindra antsika tato? Tsy nisy namindra fa ty ihany ilay efitra nidirantsika teo e. Efa nidina nijery tany aho. Aa, ary misy mozika maneno nge izany e? Ie, avy any ambany izany. Dia ohatran'ny misy olona be dia be monomonona miresaka koa. Izany ve ro Miaka? Ny tompon-trano ange izany no tonga ao e a? Asa! Angamba fa tsy henontsika. Dia inona izany no andefasa mozika amin'ity andro efa. Oay letie, nijanona koa ity famantaranandro ity. Ka ny ahy koa aza e! Oay, hatramin'ny ahy koa. Dia, dia, dia maty daholo koa ny telefaonina. Fa inona daholo ny dikan'izao e? Aa, tsy fantatra fa andao aloha hidina na zava-mitompon-trano e! Sao dia manahirana? Tsika tonga dia nitsofoka an-tranon'olona fotsiny. Ka ndao ary e, ndao. Izany heno be izany ilay mozika. Eny marina. Hatramin'ny tohatra jereonareo nge fa tena malama be e. Eny hoa, tsy mitovy tamin'ilay tsika vao tonga feno vovoka be mihitsy. Reto moto reto zao zany efa hitan-dry zareo teo? Tsy maintsy hitako. Zavatra vao miditra amin'ny varavarana ange dia tazana be e. Dia tsy mba nanontany tena nijery akory ve ry zareo hoe iza no tompony? Eny hoa lesy ry Steve, tonga dia mozika no alefa. Ary efa atsy amin'itsy efitra lehibe itsy nge zany le misy mozika e. Andao rangahy hiditra ao a. Ary milay nge zany slow zany e. Ary tena fety be a. Sady olona fotsiny. Ary anniversaire angamba fa misy gâteau be io ry reto a. Oay! Dia sakafo be dia be isan-karazany. Misy soratra ange ilay gâteau e. Kaloina 18 taona. Eh, ary nijanona ilay mozika vao niditra isika. Iny tokoa. Dia aty amintsika avokoa ny masony rehetra. Ohatry ny hafahafa fijerin'ireto olona ireto izany a! Mifitirika be ohatran'ireny mason-trondro ireny sady mijaridina be daholo, tsy misy mihetsika. Azafady ry reto a! Ialana tsiny indrindra fa manelingelina anareo. Izany hoe sendra tratra alina tsy nahita lalana aho izay telo mianadahy dia nahita an'ity trano ity dia nivily. Nitady fialofana fa avy be ny orana. Ory! Toa tsy misy miteny tsisy mihetsika ireto olona ireto fa mivandravandra fotsiny. Ary soa dia tsy hendry zareo ara ny teninao fa tsy aleo ve manatona olon-dehibe anankiray dia izy no resahana ry Steve a! Eny tokoa ako. Teny mafy be izany ve dia tsy ho reny e? Ato mangina be. Na lalitra manidina aza iny raha vao mijanona ilay mozika. Hum, itsy lesy misy lehilahy lehibe mijoro a! Dia io atonina ry Steve a! Io izao ny ray aman-dreny indrindra ato angambany. Andraso ary e! Azafady re ry dada a, sendra tratra alina re zay e, ny orana avy be moa moto koa simba dia voatery nivily tato nitady fialofana, tato moa tsy nisy olona mihitsy tamin'izay tonga e, dia zay no nahagaga anay. Otry. Tsy mamaly koa ity lehilahy ity fa mijaridina fotsiny. Iny izy vao nitodika moramora. Fa, fa tsy ianao ve le kiaky nanontanianay lalana mankany Ambozitany iny an? Ie, izaho tokoa no izy. Eny e, efa tena fotsy volo be. Fa le fitafianao niova no. Ianao izany no tompon'ity trano ity e? Voalazanao. Nasainao niverina izay hoe teny izao. Inona ny anton'izay ka an? Tsy niteny indray izy fa nirindrina ny banjininy. Tara loatra izao ry tovolahy. Aa! Inona ny tara loatra e an? Tsy afaka miverina intsony e! Efa namanay ato izao nareo, miara-mikorana aminay ato, dia miara-mamarana ny taontsika. Tsy tsisy azonay izay lazainy kiaka e an? Asa! Izay koa ngamba ny lahatra e! Matoa efa voaomana ny andraisana anareo, ianareo izao mantsy no andiany fahefatra. Tena vao maika maizina amiko. Andiany fahefatra amin'inona e? Dia inona no tian-kiako holazaina fa tena tsisy fantatro marina e? A? Ee, ho fantatrao miandalana eny ihany izany ry lekely a! Any aloha ny anona fa ny harena mila vintana. Sa ianareo tsy noana? Ary maninona tokoa moa raha hihinana amin'ireto sakafo be dia be ireto e? Ohatran'ny jerem-potsiny ireto izy ko. Sady efa tena ramaka tanteraka izany e. Aa, tonga dia arabako rangahy ty a. Dia sotroiko ity jus ity. Dia ireo ny veranareo roalahy raiso fa efa nofenoiko e. Andraso aloha fa tena mbola tsy afa-po tamin'ny valin-tenin'i Kiaky teo nge aho e. Tsy misy mazava amiko izay lazainy. Ô ry Kiaky a! Ty, fa nankaiza vetivety teo izy e? Ohatran'ny tsy hita vetivety teo. Mety lasa any anaty olona any angamba ko. Ary ireto olona ireto, tsy ireo nge e! Inona no tondroiny aty amintsika? Asa! Sao dia ilay sakafo nohanina? Kay! Ohatry ny hafahafa koa izany. Ka na za koa aza ko. Ohatran'ny te hatory be izany an. Fanina. Oay, maty ny jiro. Fanina. Omega, fa naninona ndry e? Aiza ndry izany? Le torche, aiza le torche? Tena mihodina koa ny tany aman-danitra. Fa maninona ahy e? Fa manenina koa ary nareo roalahy no mieritra be ohatran'izany foana e! Tsy misy hatoriana mihitsy ve rangako? Tsia. Ary ve izay Telominadama hatory ato amin'ilay efitrano be vovoka nidiranay iny ihany e? Sady maizimaizina. Fa nofy ve izany ilay teo? Ilay mozika, ilay olona mikorana, ilay sakafo. Andraso aloha hiarina mihitsy aka. Dia andeha hijery ny ao an-dalantsara. Maizimaizina sady mangina be. Fa ahoana ary? Sa za irery ve no nanonofy an'iny? Aleo aloha fohaziko mihitsy izy roalahy ka. Ey, merena nareo roalahy. Steve sy Njato a! Merena hoa fa misy zavatra hafahafa. Lety e! Lety e! Inona ary ty manotsokotsona be ty e? Aha, mifohaza aloha a! Njato a! A? Mifohaza dia jereo indray ilay efitra misy antsika. Ndry. Fa, fa toa ato amin'ilay efitra nidirantsika ihany ve? Hein? Matory amin'ny tany eto ambony lamba mivelatra. Fa nankaiza ilay fandriana tsara tarehy an? Eny aloha ry Steve. Ah, dia mazava izao fa tsy za irery izany no nanonofy. Nofy? Fa nofy inona nareo Mega a? Ka ilay mozika sy olona be dia be teo ko. Ilay kiaky niresaka tamintsika, ilay sakafo nohanina. Ilay sakafo tsy nofy. Satria nahoana? Satria ireny anjoron-trano ireny ilay vera telo nisotroantsika jus sy ilay plateau nihinanana mofo mamy. Eny tokoa, tena reo. Fa ahoana koa ary izany e? Hum, ohatry ny misy zavatra tsy mazava, marina e! Sao dia mba natory doly kosa ary ny olona dia tsika nisy mibatana akatoko? Ka natory ary ve ny olona dia niverina feno vovoka sy maimbo lao ary maizimaizina indray ny trano e? Dia tsy haiko intsony e! Hum, tena misy zavatra hafahafa izao e! Tena hafahafa. Ka ndao aloha hidina dia jerena ilay efitra lehibe any ambany e! Andao tokoa e! Eto ihany aloha ilay torche e! Ty izao ilay efitrano. Voay hoe? Tsisy olona na iray aza. Mangina tanteraka ange e! Ny taratry ny diavolana miditra amin'ny varavaram-pitaratra sisa no manazava ny ato. Jereo ireto vovoka fa hita tsara. Tena tsy mampino ka. Tsy lo ve ny interrupteur? Aa, tsy misy interrupteur anie ato e! Oh reto a! Tsika ve manofy sa lasa adala e an? Ka tsy manofy izany rangahy tsika. Ao hoe tsongoy nge za e! Kay! Maheno marary tsara aho. Ary izaho e! Kay! Henoko tsara koa. Fa inona ary no tena dikan'izao e an? Ka jereo ange fa misy famataranandro ngeza be kay ry ambony ry e! Eny marina. Takony le andro dia tsy tazana teo. Nijanona tamin'ny 2 ora alina ilay izy. Ary vaky le fitaratra. Fa amin'ny firy tokoa moa izao e? Hum, tsisy mandeha eo ange ny famantaranandrontsika rehetra e! Hatramin'ny telefaonina aza matiko. Ah, ah. Eny ity e. Tss, maty marina ny telefaonina. Andriakaiky o! Fa ahoana ary e? Tena be zavatra mistery loatra ato amin'ity trano ity fa andao hiakatra hiverina hatory aloha dia vao mangiran-dratsy rangahy dia miala ato a! Izay mihitsy no mety e! Izay mihitsy ka! Tsy maintsy tazana ny varavarankely mpitaratra raha vao hoe mazavazava dia tonga dia lasa izao. Za zany ry reto ohatran'ny mahatahotra. Sa hoe andeha izao ve tsika an? Zera anareo ihany ko. Aa, sao dia sanatria koa mifanena amin'ny mpamosavy ihany ka izay vao loza ka. Izao ve tsy vao amin'ny 11 alina? Ah, izay tokoa aloha e. Le lalana mankany Ambovozitany tsy hita koa fa vao tadiavina. Ny moto anankiray ity maty. Ah, ndao aloha hiakatra e. Oay, ary misy calendrier koa kay ry mihantona ry fa tsy hitantsika teo a. Calendrier efa lany daty izy izany e. Hum, sady efa vasobasoka. Le calendrier azo avadiko roa le izy. Andraso e. Ao, tsilovy tsara hoe le calendrier ry Njato hijerevako ny daty e. Io e. 3 jolay 2008. Tsika anefa 3 jolay 2021 androany. Izany hoe efa taona lasa izany e. 3 jolay 2002 tamin'ny 2 ora alina. Omega, Omega, fa maninona ianao e? An? Fa maninona aho? Miridiridy be sady mivandravandra be nge ianao izany e. Dia niteny hoe 3 jolay 2002 tamin'ny 2 ora alina. Za ve niteny an'izany? Eny hoa. Tena tsy tsaroako ka. Andao hiakatra ka. Andao hiakatra haingana fa sao dia lasa adala eto marina e. Tena tsy mahita tory intsony aho marina. Andriamanitra o, ataovy maraina haingana ny andro. Oay, inona izany? Varavarana mikaratoka. Hay ve lahy tsy matory koa e? Tsy matory mihitsy aho fa mihainohaino letsy e. Oay, mirehitra koa ny jiro. Dia izay indray ilay mozika. Misy bal be ao ambany ao izany a. Dia inona ry reto no atao a? Andao tonga dia hidina avy hatrany dia ho hita eo ny marina e. Avy dia atsio varavarana io Njato a, atsio. Oay, feno olona mandihy ato an-trano. Fa izy ity tovolahy manatona ity. Tonga dia miondrika eo anoloan'i Omega izy. Afaka mandihy miaraka amiko amin'izay mozika izay ve ianao mademoiselle? An? Za ve? Eny e, tsy maninona. Raha sintominy moramora Omega dia nanaraka fotsiny. Dia tsy niteny Steve. Amboara no anarako. Hay ve e? Ny ahy Omega. Tiako be ny anaranao. Izany ve? Oay! Misy madama tsara tarehy tany manatona koa ity. Bonsoir! Avia hanatona aty amin'ny buffet nareo roalahy e! Aza misalasala! Anniversaire an'i Camille ange androany e! Hay ve e? Ie! Handalo aty fa fa mijoro fotsiny eo! Mifaly tsika izao anio! Tonga dia manaraka maso fotsiny koa izay Steve. Steve mantsy no tena tao bras de sous ko. Ary mitsiky be amiko ry angamba le Carina ka. Akanto ze zaza vavy re zany e! Iny fa manatona ny lanja tao. Manao ahoana mademoiselle? Manao ahoana Njato? Ndry, ary toa fantatrao ny anarako e? Efa misoratra ato anatin'ity boky ity daholo ange ny anaran'ny invité anay e! Hay ve e! Hum, dia arahabaina aloha izany fa toa hoe anniversaire hono ny androaniko. Ie, misaotra. Feno 18 taona androany 2 jolay 2002 aho. Ah, 2002 e? Andriamanitra ô, 2002 tokoa ny datin'ilay calendrier. Sady lasa calendrier vaovao be. Fa ahoana re? kely e. Aa! Hay ve? Eo ary e. Andriamanitra ô, ho aiza ny antsika hitako e? Mahavokatra zazavavy. Anniversaire-ko androany ry Njato a! Saingy indrisy e! Ndry! Ary toa lasa nalahelo tampoka teo izy. Saingy ahoana ka moa? Saingy nampalahelo fa ratsy fiafarana izany fanoitra izany. Fa ratsy fiafarana ahoana fa tsy azoko e? Ratsy fiafarana satria niafara tamin'ny fahafatesana sy rano-driaka. Ahoana tsara? Fa iza no maty dia inona ny antony e? Karola, manontany anao nge aho e! An? Hay ve? Aleo izany ho any fa zavatra efa lasa tsy azo averina intsony ry Njato a! Andao tsika handihy. Ndao re e! Dia tena niova vetivety teo ny fihetsiny. Lasa falifaly be ilay nalahelo teo. Humm, hafahafa ka. Na ny zavatra nolazainy aza. Andao Njato a! Andao ary e! Ary mahay mandihy nge ry Omega zany e! Zany ve? Tsy zany fa efa zatra mandihy aho. Manenjika boite angamba ô? Fa toa fantatrao? Ie, indraindray. Ka za koa mantsy mpanenjika koa, ary ny endrikao aza anie efa tazatazako tany efa-taona lasa izay e! Maninona? Vao 15 taona ange za tamin'izany efa-taona lasa lazainao izany e! Mbola nianatra fa tsy navelan'i dada sy neny mahay hanenjika boaty mihitsy za tamin'izany. Ary tokoa moa! Ary mivandravandra be any sy ny boaty koa ry madama miresaka amin'i Steve ry fa maninona ary? Andao tsika sy ianao mba handihy koa. Za ve? Ie. Ka za nge tsy dia mahay mandihy loatra e. Araho fotsiny ny fihetsiko dia mety io. Tsy tokony hanao an'izao tsika hoa. Ampy izay! Ary farano amin'izay ity zavatra ity. Aza mi-inviter olona intsony nareo. Dadabe anao tenenina amin'izany fa tsy za. Izy ange ny fototr'izao e! Fa misy fahadisoana koa e! Olom-boaozona isika! Voaozona! Voaozona e! Voaozona! Tsia! Andriamanitra ô, fa fa inona mahazo an'ireto e? Niova endrika daholo, mivandravandra sy miridiridy be, mampatahotra ireto izy. Tapaka koa ny jiro, maizina. Omega e! Njato a! Aiza nareo e? Omega! Tena iza ny kikiky izay? Fa ho entinao aiza izany ry amboara a? Andao hanaraka aty e! Misy zavatra asehoko an-dry. Fa inona anefa no asehonao an'ahy e? Toa manivatsiva lalantsara be dia be. Ny misterin'ity trano ity no asehoko anao e! Mistery? Hum. Mistery inona? Aa, ary aza sintoninao mafy ohatr'izany aloha ny tanako e! Misterin'ny fahafatesana e! Aa! Avelao aho! Avelao aho handeha! Ianao anie na ho avelako aza tsy ho afaka ato intsony e! Ato ny farany. Steve a! Tsy maheno an'izany ankizy a! Efa voatapona ny sofiny. Ary avia. Ndry! I Amboara a! Ary ataonao inona io zanak'olona io? Volatiana! Volatiana malalako, ianao anie tiako foana e! Ianao no voalohany. Lehilahy tsy vanona ianao. Fantatro daholo ny tantaranao. Nanenenako ny nanitsakitsahako ny vadiko taminao. Ianao koa fantatro tsara ka! Taranak'i Eva. Voa mafy mihitsy tsy resy nanambady anao. Saingy tsy resy koa taranaka mpandatsa-drà! Mangina ianao e! Ary inona izany? Ilay feona famantaranandro ngezabe. Izy mihitsy izany maneno izany. Amin'ny 12 ora alina. Andriamanitra ô! Fa maninona ireto olona ireto? Toy ny miova. Lasa niraraka ny nofony. Taolam-paty sisa. Tsia! Vonjeo e! Vonjeo! Ary tena mangatsiaka be ato izany e! Ie, mangatsiaka foana ato. Fa aiza tsika izao e? Ato amin'ny efitranoko tsika izao. Hay ve e? Njato a! Hmm? Misy zavatra tiako hotantaraina aminao. Momba ny inona izany ry Kaloma? Momba an'i Dadabe. Ikaky Rambelo? Ie, izy indrindra. Dadabe an'i Dada izy. Fa maninona izy? Ho gaga ianao raha ilazako fa mpamono olona malaza be tety Ikaky Rambelo. An? Tiany mihitsy ny azy izany hoe mandatsa-drà izany. Izany ve? Izany e! Izay ange nahatonga azy nitoka-monina tety e! Nofofoin'ny olona izy. Nandrasan-kendry tohina. Loza izany marina. Izany ve ry Kalona? Ie. Nataon'ny olona fitsaram-bahoaka ny nahafaty an'i Dadabe. Maro loatra ireo olona novonoiny fa talohan'ny nahataperany ainy dia niantso mafy izy. Hoe ahoana? Hoe mbola hiverina aho. Mbola hiverina aho? Nony maty izy dia izay nipetraka tato satria izy zafin'ny lahy tokana Dada. Ny zanany roa maty daholo koa tsy niteraka. Fa ny tena loza dia. Dia inona ry Kalona a? Lasa nisy ozona any am-pita ilay izy. Ahoana tsara hoe ry Kalona a? Lasa nahery setra sy namono ny gasy tanànanay zanany sy ny vadiny koa Dada. Tena nitondra fahoriana izay. Indrindra fa i Neny. Andray, izany ve? Efa namono olona koa izy. Marina ve izany ry Kalona? Hany ka nanapa-kevitra ny hisaraka taminy Neny, fa tsy navelany. Nokentainy saiky maty Neny. Izy koa mantsy saro-piaro be raha vao misy vahiny tonga ato. Neny nefa efa tena tofoka taminy. Te hiala mafy sady natahotra. Ny farany. Dia farany ahoana? Nanana sakaiza i Neny. I Amboara. Ah, hay ve? Ie. Nampidiriny tato io olona io rehefa tsy eo Dada. Kanjo asa na efa nanindry mandry an'i Dada na ahoana fa indray andro andro anniversaire-ko ohatran'izao tsara. Efa taona lasa izay. Raha mandriaka sy fahafatesana. Ahoana tsara hoe ry Kalona? Efa taona hoe? Heno aho. Ny 3 jolay 2008. Zava-doza ny nitranga tato. Amoron'ny 10 ora alina. Misasaka ny alina. Kay. Marary aho. Kalona, Kalona, fa maninona ianao e? Marary aho. Tena mangovitra izy. Sady mamanala be ny tanany. Tatano eny am-pandriana fa hidaboka eo. Ay, zay. Asiana lamba. Tsy miteny intsony izy fa mitsotra an'iny zabe. Andriamanitro, nivadika fotsiny ny masony, hatsatra be ny endriny. Marina tsy hoe tsapaiko. Toa tsy miaina intsony. Maty. Maty kalona. Tena niova tanteraka. Fa ahoana ary e? Hiala ato aho sao dia izaho no voaendrikendrika ho namono azy io. Aiza ny lalana e? Aiza ary Steve? Dia aiza koa i Omega? Oay! Tapaka ny jiro. Maizina. Steve a! Steve! Omega! Maizina be tsy ifankahitana, mitsapatsapa mandeha, ary tonga dia nangina be fa lasa aiza daholo izany ilay olona teo e? Dia aiza koa izany ny varavarana? Inona izany voadakako izany? Andraso e! Torche, ilay torche ity. Ary vaky ilay fitaratra aminy an! Fa mbola mirehitra tsara aloha e! Soa ihany, misaotra anao Andriamanitra. Dia aiza ny lalana e? Misy varavarana mivoitsy. Mankaiza ity? Lalan-tsara lava be. Aleo rangahy arahana dia mihodina aty. Misy olona mihazakazaka izany. Iza? Andraso, andraso aloha vonoiko ny torche. Izay fa manatona iny. Hita be f'eto aloha. Io fa akaiky. Aporetiko tampoka amin'izay ny torche. Omega. Vonjeo e! Ah, za ihany ty Omega. Za ihany ty. Steve. Steve hoa! Fa taiza ianao e a? Steve! Ino hoa? Taiza ianao e? Tsy noentiny amboara tery aho. Taiza izany e? Tsy haiko e! Hevitra anankiray izay. Nataony inona tany a? Ah, tsy haiko izay saika hataony na hovonoiny na ahoana e. Fa izao ny zavatra nitranga. Izany ve? Eny hoa. Lehilahy tsy vanona saika olana ange izany ianao e a? Asa! Fa le endriky ry zareo niova aloha no tena nahagaga ahy e. Izany ve? Raha vao mipaika ny tamin'ny 12 alina. Amin'ny 12 ora alina? Dia, dia amin'ny firy izany izao e a? Asa! Fa aiza Njato? Tsy hitako koa izy e. Samy tsy hitako nareo nony maty ny jiro. Misy olona izany. Andao aloha hiafina eto. Iny, iny eny fa tamy. Shh! Iny le olona. Njato! Hay ve nareo io e? Ie, niafina izay. Ataonay fa olon-kafa ange lahy teo e! Tena henjana ny zava-mitranga ato. Fa ialahy aloha taiza e? Ka nentin'i Kalona niakatra tany ambony tany amin'ny efitranony aho e! Nga? Ee, dia nitantara zavatra betsaka tamiko izy. Zavatra inona lesy izany ry Njato a? Henoy ange fa tsy mampino e! Andriamanitro ô! Hay ve izany? Izany, araka ny filazan'ny marina rehetra momba azy ireo sy ity trano ity. Aa! Tonga dia ndao handeha. Ndao hiala eto fa tsisy fika intsony na amin'ny firy na amin'ny firy izao e! Marina e! Eny hoa, andao ry reto handeha ka. Sao dia maninomaninona ato ny farany. Tena matahotra aho marina e! Ka andao ary e! Fa aiza anefa ny lalana? Andraso, andraso fa aty ny lalana. Ato, ato izao ilay efitra lehibe nanodizantsika. Mbola reo ilay vera nisotroantsika azy io teo. Mbola reo ny plateau. Dia mbola io ny antsy nandidiana gateau? Antsy? Ohatran'ny mbola tsy tazako teo io. O ry reto a! Itsy misy kahie. Eny marina. Kahie efa tonta be. Misy soratra. Ao e! Lisitry ny invité. Lisitry ny invité hono. Sokafo hoe ry Steve a! Invité andiany voalohany, 3 jolay 2008, Andry Nirina Sylvain sy Raharimalala Fanjanirina. Invité andiany faharoa, 3 jolay 2010, Rafidison Honoré sy Ralalanirina Julia ary Rafidison Tendry natolotra. Oay! Ohatran'ny efa reko ireo anarana ireo fa taiza moa? Aa, tohizo aloha hoe ry Steve a! Andraso ary e! Hein! Invité andiany fahatelo, 3 jolay 2011, Rahajaniaina Jean Jacques sy Rasolonjatovo Andry ary Andriamanantena Tanjona. Oay! Ka tsy reto ve le nivoaka gazety nalaza be tamin'ny herintaona e? Le hoe very tsy hita popoka niaraka tamin'ny bisikileta? Eny oa! Marina e! I Haja sy Andry ary Tanjona. Fa tato ve izany izy? Ah, ankevitry ny nandehandeha taty dia nahita an'ity trano ity koa dia nivily. Dia aiza izany ry zareo raha tato? Asa, matoa voasoratra dia atoko. Fa reto kely mianaka ireto aho izay vao tadidiko tsara e. Hoe ahoana letsy? Izy mivady sy io zanany kely io, asa 5 taona teo angamba? Nitondra fiara ry zareo dia tsy hitako. Nivoaka gazety niaraka tamin'ny sarin-dry zareo mihitsy. Mbola tanora izy mivady ireo an! Tena hafahafa ka! Hum, matoa ty kahie ty voatahiry ato a! Ary zay mihitsy le notenenin'i Volatiana tamin'izay niara-nandeha. Hoe ahoana ry Steve? Mandray invité foana izay hozy izy isan-taona rehefa anniversaire-n'ny Kalony ohatr'izao. Ary nareo izao no andiany fahefatra, efa voasoratra ao. Zay nge no lazainy e! Izany ve? Hafadio hoe le kahie e! Io marina, mbola misy soratra, ee. Invité andiany fahaefatra, 3 jolay 2012. Andriarifetra Mirado Steven, tena anarako, Rasoamampionona Onjaniaina Omega. Io koa ny anarako. Andrianjatomanana Narson Jeannot. Tena tsy mampino ireto izao a! Ny anarantsika daholo ange izany e! Eny hoa! Fa inona no dikan'izao e? Tsy hisesantsika saina betsaka izany fa ny tsotra dia andao hiala eto. Voafandrika isika. Andao e! Avoay raha moto fa hovako ny trano e! Oay! Fa ahoana e? Fa misy inona letsy ry Njato a? Mihidy be lesy ity trano ity a! Maninona tsara? Sady ohatran'ny mihidy any ivelany ange izany e! Avia nge jereo e! Tena mihidy marina ity! Tazana eto amin'ny lavaky ny lakile eto fa misy bara vy sy gadana be! Andriamanitro o! Dia iza izany nanao an'izany nefa anie trano nivoha io teo e! Iza no mahalala ry Omega? Voahidy ato tsika izany ko! Dia inona izany ny atao ry reto a? Andeha hijery varavarankely azo ivoahana ato e! Zay! Tena tsy misy varavarankely mivoha na iray aza e! Ny sasany misy fitaratra tsy hay vakiana, ny sasany tsy misy fitaratra fa misy bara visy persienne. Tena loso ity! Dia aiza izany ny rivotra iainana ato raha izany? Ka mety avy amin'ireo lavadavaka kely eo amin'ny plafond ireo e! Ah! Tena matahotra aho ry reto a! Inona izany ny hahazo antsika ato? Ah! Ndao rangahy hiverina eo am-baravarana dia antso vonjeo mafy be a! Vonjeo re olona e! Vonjeo e! Vonjeo re olona e! Vonjeo e! Ah! Tena herim-po very maina fotsiny e! Ny aina fotsiny no reraka ko! Raha nisy naheno ilay varavarana nidabodaboako teo, tsy maintsy misy tamy io e! Dia hiandry an'iza izany e? Ah! Tsy maintsy miandry an'izany tsika e! Tsy maintsy ho tafavoaka ato fotsiny tsika na ho gorobako aza ny rindrina e! Oay! Nirehatra indray ny jiro! Ino hoa? Niova endrika ny trano. Hevitra hafa indray no hitantsika io izao. Dia izy ireo? Eh, Madame Volatiana sy tsy resy vadiny ireo e. Ary miresaka ry zareo izany e. Henoy e. Fa handeha ihany izany ianao? Eny hoa. Tsy maintsy mandeha aho a. Iny anniversaire-n'i Kalony iny fotsiny ange no nandrasako e. Dia any Tamatave ihany ve? Ie. Raha afaka-pitso aho vao tonga an. Tsy maintsy manao laval izao aho io e. Amin'ny 12 ora sy sasany alina izao. Eny e! Tandremo tsara ary ny lalana rehefa mitondra fiara a! Eny e! Izay aloha fa lasa aho an! Dia mandra-pihaona nareo telo mianaka. Veloma amin'izy daho fa toa efa niakatra natory ry zareo ko! Ie! Mandra-pihaona dia soavadia! Lasa tsy resy ny fiarany. Dia tsokolovin'i Madame Volatiana eo am-baravarankely ambadiky ny rideau. Dia io fa hidiany ny varavarankely. Ary ho aiza izy izany e? Ho ao amin'ny dosy? Miova indray ny efitrano miseho. Ao amin'ny efitranon'i Kalony io e. Ary inona izany ataonao izany? Mijery tsirairay an'ireo cadeau azony tamin'ny anniversaire-ny. Dia faly ery izy. Avy eo nampiriminy daholo dia novonoiny ny jiro. Ary nidaboka natory indray izy. Ary ity efitranon'iza indray ity? An'i Rojo angambany io e. Io milalao telefaonina eo ambony fandriana io izy izao. Dia iny fa manoaka. Dia namono jiro koa. Dia nisalobona anaty lamba sady mihorirana. Fa ahoana ary izao e? Tsika ve izany dia mahita ny ataon'ireo olona ireo eto ohatran'ireny mijery film ireny? Asa fa za koa aza gagako. Dia tamin'ny taona 2008 ange izany izao zavatra hitantsika izao no miseho e! Izay tokoa moa? Ie, jereo ny calendrier, 3 jolay 2008. Amin'ny iray ora alina. Jereo madame Volatiana fa miantso an-telefaonina. Dia iza ny antsoiny? Henoy aloha ny teniny e. Allô? Iamboara? Ie. Efa lasa izy. Efa lasa tamin'ny 12 alina hoa tsy resy fa miverena amin'izay. Aiza ianao io? Hay ve e! Avy ery amin'ny varavarana ambadika ihany miditra fa tsy nodiako ny trano. Ie. Moramora fotsiny an! I Ambara no antsoiny e! Lasa izany tsy resy dia ampidiriny eo aminy amin'izay ny sipany e! Efa notantarain'i Kalona mihitsy izao ka! Dia inona izany izao ny zavatra hitranga? Andraso aloha e! Tonga angamba i Amboara fa iny midina moramora mamoha varavarana azy iny Volatiana. Eny marina! Le varavarana avy ary ambadika izany io? Dia ireo fa mifamihana sy mifanoroka be. Mibitsibitsika tsy miteny mafy. Taritin'i Madame Volatiana hiakatra any ambony i Amboara. Ao amin'ny efitrano fandrian'izy mivady mihitsy. Tena tsy vanona ity Madame ity ka, marina e! Dia ireo fa mihidy aman-trano ao ry zareo. Dia inona izany no ataontsika aloha e? Hiandry fotsiny ohatran'izao ve fa tsy hitady lalana handosirana? Aa, andao hidina any ambany rangahy dia hitady lalana hivoahana ato a! Tetezina daholo ny efitra rehetra. Ndao e! Ah, tena lany aika ka. Tsy misy hirika azo ivoahana mihitsy ato e! Fa ahoana ary no mihidy daholo tokoa ny varavarankely sy ny varavarambe e? Natao fanahiniana mihitsy izany ny nanidina antsika ato. Aa, tsy hay intsony e. Zavatra efa voaomana ny nandraisana antsika e. Izay aloha ny tenin'i Kiaky. Dia ilay tenin'i Amboara tamiko koa. Hoe ianao ange na avelako aza tsy ho tafavoaka ato intsony e. Ato ny farany. Lety e. Aa, za kosa aloha dia tsy hanaiky ho voahidy ato mandrakizay izany e. Andao, andao fa itsy efitra anankiray le hitantsika nihidy vao tonga iny sisa no mbola tsy nojerentsika e. Sao dia ao no misy lalana mivoaka. Oay! Ary inona iny taratra mazava kely teo iny? Tena jirona fiara iny. Marina tsy tsy resy no miverina. Eny tokoa lety e. Nahodina moramora nijanona ao ambadiky ny trano ny fiara dia novohainy ny varavarana. Ary manana lakile double ange izany ity vadin'ny vola tiany ity raha azoko tsara e. Ary iny iny nalainy iny e. Nisy zavatra nalainy teo. Tena le antsy teo ambony latabatra nandidiana gateau iny nofafany iny e. Marina ve? Eny hoa. Ka tsisy raharaha eto raha izany e. Ary planina efa vita mihitsy izao fa tsy ho any Tamatave izany izany ingahy rainy e. Hanatratra ny amboara sy vola tiana mihitsy ny tetiny. Iny fa mitsaitsaika miakatra any ambony tsy resy. Ao amin'ny efitrano fandrian'izy mivady. Reo fa tena mifampizafizafy tsara eo ambony fandriana amboara sy vola tiana. Tsy manam-po niniana akory. Tsy resy anefa ity efa mitsaitsaika manara-drindrina manantona ny varavarana. Iny fa tonga eo am-baravarana tsy resy mihaino resaka. Tena tiako ange ndry ry Volatiana e. Aza mandainga eo e. Fantatro ange fa tsy za irery ny vehivavy miaraka aminao e. Fa iza indray ary? Tsy te hiteny betsaka aho. Meo ahy fotsiny aloha ilay zavatra nampanantenainao ahy. Inona akia izany? Hum! Hodianao adala indray e! Ilay fiara quatre quatre fa inona? Dia ahoana hozy tsy resy raha mahita an'ilay izy ka? Hoe taiza io vam io? Ka vola ary omena ahy dia izaho no mividy azy e! Lazaiko hoe vola nangoniko. Ny zavatra tena mety dia ity e! Misaraha amin'ny tsy resy ndry dia mivady tsika. Ampiadaniko ndry ary ataoko tsy misy mahory an-dry. Tsy hiaraka amin'iza n'iza afa-tsy ndry intsony aho amin'izay fotoana izay. Dia ataoko mpanjaka vaviko ndry. Aa, tsy mety hoa zany. Fa maninona e? Ny zanakao ange efa lehibe daholo e, dia inona ny olana? Aleon-dry ve mijanona amin'ny tsy resy tsy haninona tsy haninona iny e? Mandeha lava tsy fantatra hoe mankaiza, tsy. Andriamanitra o! Novohainy tsy resy tampoka amin'izay ny varavarana. Ty ary le tsy vanona ity fa tsy nandeha, tsy nandeha zany aho. Tsy resy? Ie, za. Gaga ianao? He, efa ela ny niandrasako an'izao sy niandrasako kendry tohana anareo, efa tena ela. He. Mifona tsy resy a! Mifona. Mifona? Mifona mifona inona e? Tsy vao izao ange no nanitsakitsahanao ahy tamin'io lehilahy io e! Amin'izay ato an'efitra fandriako mihitsy. Vehivavy tsy vanona. Maty rangahy no tsara aminao ah! Maty! Maty ese e! Tsy nihambahamba akory izy nanatsatoka ny antsy intelo teo amin'ny fony. Ary elah le mpangala-badin'olona ity a! Ho hitan'lah tsara izany hoe tsy resy an'io, ho hitan'lah. Tsy matahotra anao rangahy za a! Nitsangana i Amboara dia namokona ny tontondron'ny vono kiady. Hay! Hay! Eny avy! Oay! Nanao tiroir tsy resy. Iny iny zavatra nalainy iny. Basy! Tena basy iny e! Hein! Hitan'lah ty? Ity no amaranako ny tantaran'lah androany. Bala roa no ato. Iny ary e! Hay! Ah! Tena nitifiry ny amboara dia maty. Inona izany? Jereo fa taitra kaloina. Niarina izy dia nitsangana ary lasa nihazakazaka nankao an'efitranon'ireo ray aman-dreniny. Dada! Neny a! Tsia! Maninona iny? Oay! Mihosin-drà tanteraka. Andray! Vonoinao ve neny ry dada? Ie, novonoiko fa vehivavy tsy vanona tsy faka taranaka. Tsy hitanao angaha io lehilahy nampidiriny tato io ka? Tsy hitanao io? Ah, kosa e! Tsy manaiky an'izao aho. Tsy manaiky? Ianao ihany ange no nahatonga an'izao e! Lehilahy efa zatra mpamono sy mpampijaly vady aman-janaka ianao dia leo neny. Maninona tsara, maninona? Oay! Noraisin'i Kalona ny antsy. Tena ho vonoiny amin'iny ve ny dadany? Ah, tsy voa kosa aloha tsy resy e. Voatazony ny tanan'i Kalona. Aiza e! Zanaka mpanohatra ray aman-dreny? Ianao dia mba hahafaty ahy? Ary mialà ary fa. Natsipy mafy be Kalona. Oay! Niantraika mafy be tamin'ny zoron-drindrina ny firifany, dia nidaraboka. Tsy mihetsika intsony. Andriamanitro! Nivoaka rà ny orony. Tena maty koa io e, maty io. Marina ve? Kalona, tsy kosa e! Maimbo rà tanteraka tsy resy. Iny fa niditra koa Rojo. Fa misy inona ato e? An? Inona ilay poa-basy teo? Ah! Andriamanitra ô! Neny! Kalona! Amboara! Dada! Ianao daholo ve no namono an'ireo olona ireo e? An? Tsia! Neny sy Kalona! Tsy rariny kosa! Dia haninona koa ialahy e? Haninona lahy? An? Tsy vanona nareo ankizy, tena tsy vanona. Miray tsikombakomba manafina ny heloky ny reninareo. Zao ve no ataonareo ahy e? An? Zao no ataonareo? Ianao mihitsy ry dada no efa mpamono olona nanahaka an-draibenareo a! Haninona lahy e? Olom-boaozona! Tanana efa zatra mihosin-drà, tsy mila ray toy izao a! Oay! Noraisin'i Rojo ilay basy. Rojo, Rojo, dia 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 ho sahala ve a? Tena sahako! Natahotra tsy resy, tsy nampoiziny. Tena sahako mihitsy hoa! Tena notifiriny teo amin'ny fony koa ny dadany. Maty koa. Neny, Kalona, Dada! Zao no niafaran'ny fianakavianay e! Fianakaviana voaozona, mpandatsa-drà! Aleoko maty ihany koa e! Aleo tapahana eto ny ozona! Tapahana! Noraisin'i Rojo ange le basy e! Mitady hamono tena izy. Ah, aleo rangahy ho sakanako a! Njato a! Njato! Njato! Lasa nihazakazaka nanatona azy Njato. Tsy lesy ry Rojo a! Aza manao an'izao. Aza simbaina ny fiainan'lah mbola tanora kely io e! Mbola misy fanantenana. Ah, ah, to, toa tsy mety voakasika akory nge ny tenany e! Mikorobaka nandalo fotsiny ny tanako. Rojo a! Rojo a! Tena tsy maheno sy tsy mahita akory izy fa maninona ary e? Njato a! Tantara efa lasa tamin'ny efa-taona lasa ange ity izao e! Tsy azon'ny lasa kanana intsony io. Aloka sisa. Ah, izany tokoa ve? Eny hoa. Dia ataoko ahoana ny fijery olona hamono tena fotsiny eto ambany masoko e? Nampidirin'i Rojo ao am-bavany ny basy. Dia napoakany. Andriamanitra ô! Miparitaka ny lohany! Maty koa Rojo. Lany tamingana ilay fianakaviana. Tokony ho tapaka koa izany ny ozona raha izany e! Asa, antsika sisa ny olana. Aiza ny lalako ambany e? Izy iny miditra iny? Ikaky. Batainy tsirairay ilay faty dia taritiny amin'ny tongony ary hoentiny nidina. Eny hoa. Dia hoentiny aiza ary e? Andao rangaha arahana, andao haingana. Ah, fa lasa izy teo. Aotra e! Ary taona nizavona tokoa. Ah, andao tadiavina dia terentsika hamono trano e! Tsy hamelantsika mihitsy. Andao tokoa e! Oay! Inona izany? Itsy varavarana itsy no nivoha. Eh, marina. Io le varavarana nihidy tamintsika vao niditra tato ange e! Ee, le farany saika ho jerentsika dia tsy voajery. Aa, andao jerena e! Aa, andraso aloha. Sao dia fandrika izao a! Andraso mihitsy aloha. Dia inona ara no atao e? Sa ny sasany any ireto dia ny sasany miditra ao? Aa, tsy mety izany ka. Aleontsika tsy misaratsaraka. Miara-tsy miditra izany ko. Aa, aleo rangahy tonga dia miara-miditra. Aleo izany ho aloha lalana. Eh, dia izaho no aty afara. Dia izaho izany eto ampovoany. Fa alohan'ny hidirantsika any a, andao tohanantsika aloha ity varavarana ity. Dia tsy afaka mihidy. Marina mihitsy lesy izany ry Steve a. Andao aloha haka seza telo. Ao ary. Izao a, tohano mafy eto. Zay. Ary andao hidina amin'izay ary e. Aiza ilay torche? Misy tohatra midina mankany ambany. Sady tena lava izy izany a! Tsilovy tsara hoe. Zay. Zay fa tonga aty amin'ny farany tsika. Oay le ty e! Nihidy le varavarana nidirantsika. Nefa ange fa nitohanana seza fa ahoana ary a? Andraso, andraso. Tena mihidy mafy be avy any ivelany ity. Fa, fa iza ary no nanidy an'ity e? Tsy maintsy tanan'olona no nanala an'ireo seza ireo e! Tanana mahatotoa. Na olona na mahatotoa dia tsy vanona rangaha! Oay! Midina aloha elah aty e! Fa misy inona letsy e? Midina fotsiny e! Voay haingana lesy a, haingana! Hum, tsy mivoa lesy ity a! Mihidy avy any ivelany bara vy be ohatry ilay varavarambe teo koa. Ô ry reto a! Manomboka sempotra aho. Tsy misy rivotra iainana intsony ato. Aleo rangaha antsoina mihitsy a! Ortsaky a! Ortsaky a! Ortsaky Rambelo a! Voay izay dia voay ato e! Tsy misy idirany amin'izay raharaham-pianakavianareo e! Voay izay e! Oay! Misy varavarana iray hafa mivoha indray re! Sady mazava be nge ao anatiny ao e! Dia inona ny atao e? Matahotra aho. Ah, tsy maintsy jerena ko. Zao a. Eo nareo manohana ny varavarana tsy dia za aloha no hiditra. Ah, sao dia tsy. Tsy maintsy izay no atao e. Amin'izay afaka mifanavotra tsika raha misy ny tampoka. Tohano tsara io varavarana io e. Aleo tazomiko mihitsy rangahy ity manivelina ity a. Zay, ary andraso fa hiditra aho. Tena fofona ranomanitra be tsy azo iainana. Le ranomanitra mahery fofona be henoko tany amin'i Madame Volatiana izany. Inona no hitan'lah ao e? Dia inona daholo ireo ohatran'ny milahadahatra be dia be mijoro ireo? Andraso aho jereko e! Inona tokoa reto? Ohatry ny hoe tiroara be dia be. Lavalava misy fisintonana azy. Ary ary misy anarana mipetaka tsirairay koa. Marina tsy. Or Steve a! Inona lesy ireo a? Tsy. Tiroara reto e! An tiroara? Ie! Misy anarana ohatr'ireny any amin'ny tranom-paty ireny letsy a! Ahoana tsara hoe ity? Fasana ange lesy izany ato e! Ka karazana caveau e! Izany ve? Andriamanitra o! Vakio hoe ilay anarana! Andraso fa vakiko tsirairay e! Asesiko hatraty ambony. Alefaso e! Raharinirina Volatiana, dia Randriarimanana Amboarany Aina, Entso Kaloina Nasandratra, Rambeloson Tsiresy Misedra, Andrianarison Rojo Fitiavana. Tena ny anaran'izy rehetra ireto e! Eny tokoa, ary milahatra arakaraky ny nahafaty azy. Ary ry mitokan-dry mbola izy e! Ie, ndraso hojereko e! Mbola izy ity fa ngezangeza kokoa. Rambelison Ravalo Hery. Tena le kiaky Rambelo ty e! Zany ve? Ie. Ay! Fanina, tena tsy zakako le fofona. Rery amin'ny sisiny rery mbola misy e! Aleo ary ho jereko indray fa manatona ialahy aty amin'ny varavarana maka rivotra e! Inona ny hitan'lah tao fa ohatry ny nihatsatra be ty ialahy ry Njato a! Ny anaran'ireo olona rehetra very mivoaka gazety misoratra tsirairay e! Ireo milahatra ambanin'ireo daholo lesy a! Andriamanitra o! Dia ao daholo izany ny fatin'ny zareo? Asa, za kosa aloha tsy hanokatra an'ireo e! Fa ireo telo ambony ireo no tena lozako. Fa maninona lesy ry Njato a? Ka ny anarantsika telo mianadahy no ao amin'ireo tiroara telo ireo ko. Ahoana tsara? Efa voaomana sady ve letsy? Oay, loza fa maty ny jiro. Omega! Omega, fa misy inona? Nisy nanosika akato anatiny zay sy Omega. Ah, fa ahoana e? Dia nikaratoko anidy ilay varavarana. Vao hidy ato tsika. Vonjeo e! Steve a! Tia e! Tia hoa! Aiza indry izany a? Misy manatona mikasokasoka. Matahotra aho! Atoroy ny tanan-dry e! Ah, tsy hitako ianao fa maizina be e! Efa mitsapatsapa. Tanana mamanala be! Oay! Misy mitazona koa ny tanako. Aiza nareo ry Steve sy Omega? Vonjeo e! Sintominy ange ahy e! Sintominy ahy! Tsy mifankahita mihitsy tsika e! Aiza le torche? An? Aiza? Avelao ahy e! Avelao ahy e! Shh! Za ihany ity ry Njato a! Kaloina! Aa! Kaloina hoe? Ie, andao fa avoakako ato nareo. Avoakanay mianadahy ato nareo fa aza matahotra. Izay indrindra. Tsy maintsy tapahana ny ozona ary faranana eto ny famonoana olona sy ny fitiavana mandatsaka aina. Rojo! Ise ve io? Ee! Izay sy kaloina anie ireto e! Nanohina ny foko mafy ry se dia se saika navotra iny. Nisakana tsy hamono tena. Fa indrisy. Tara loatra. Tantara efa vita e. Rojo a. Mampalahelo ahy se. Mampalahelo anareo dahy e. Inay anie tsika nihaona enina na dimy taona lasa. Angamba mety efa voasoroko izao zavatra eto izao. Eny tokoa. Nefa atao ahoana e? Izay ny lahatra efa voasoratra angamba. Izay tokoa angaha. Indrisy mantsy. Andao arao izay fa avoakanay ato nareo telo mianadahy. Ary Steve sy Omega aiza? Reto izay ka. Reto izay. Izao an. Arao ireo hazavana mitsilopilopy eo alohanareo ireo. Misy tunnel miafina mivoaka any ivelany avy ato. Haingana fa sao dia tany eo ihany dadabe. Ah, eny ary e. Hitanareo ve ilay hazavana? Hitanay ka. Dia tandremo a! Aza miherikerika mihitsy n'inon'inona henonareo. Eny ary e. Kely sisa dia ho tafavoaka nareo. Tazanareo ry aloha ry! Io mangamanga io ny lanitra. Mandehana fa iny lalana mivoaka dia tonga any ivelany nareo. Misaotra Kalona. Misaotra lesy Rojo a. Misaotra nanavotra anay teo am-baravaran'ny fahafatesana e. Tena misaotra fa raha tsy nareo dia voahidy mandrakizay tato koa izay. Tsy misy isaoranareo izany fa tsy maintsy misy farany anie ny zava-drehetra e. Faty. Ee. Hitanjato ity boky ity e. Eny ry Kalona. Ity ilay boky mirakitra ny lisitr'ireo invité. Ento any iny dia tory. Ho fanamarihana fa tapaka hatreo ny ozona avy amin'i Kiaky Rambelo Ravalohery. Ary tsisy raha latsaka intsony e. Eny e, matokia nareo mianadahy fa hodorako ity. Dia mivavaha ihany ho anay. Honitry ny heloka vitanay sao dia mba hamindran'Andriamanitra fo ihany ireto taranaka fa ozona. Kalona. Aza malahelo fa any aoriana ela be any mbola hihaona daholo ihany ny fanahintsika. Veloma mandrakizay. Veloma ary. Veloma mandrakizay. Velomy Kalona sy Rojo. Velomy nareo dahy. Mandria am-piadanana. Lasa izy. Toy ny misy rivotra mitsoka dia nanjavona ilay hazavana. Hay, ka ndao amin'izay tsika andeha. Iny mangamanga iny izany no tanjonako. Dia tandremo sao dia mierikerika. Ndry! Fa natory teto ambody hazo teto ve izay telo mianadahy e? Ô ry Steve a! Steve a! A? Miverena aloha ialahy e! Otry, a, ary fa to, ary naninona teto ambody hazo teto tsika lty a? Ka natory teto tsika ko! Natory? Eny hoa! Fa aty haninona moa izany isika izao e? Toerana ambanivohitra izy izany a! Ambanivohitra? Ah, aoka fa tadidiko, andeha ho any amin'i Beneme haka vidin-kisoa. Dia diso lalana. Ary alina ny andro dia avy ny orana. Dia nisy rangahy lehibe nanontany antsika. Le ikaky? An? Dia ahoana ny tohiny? Nahita jiro nitsilopilopy menamena aho dia nankeny isika. Dia nisy trano. Trano? Fa, fa maninona ary no ela be ohatr'izany vao miverina ny tadidintsika e? Tena tsy azoko. Ry ilay trano. Aiza? Ry tazana ery atsimo lavitra ery e! Io marina le trano. Dia niditra tao ve tsika? Aa, tsy tafiditra tao tsika. Niditra tao tsika ka. Tsy tafiditra tao tsika hoa. Nihidy le trano. Nandondona tsika dia tsy nisy namoha ny varavarana. Andraso aloha a! Andraso a! Samia aloha mamerina ny fitadidiany. 3 jolay 2012, omaly. Fotoana anay sy Benemiaka Vidikosoa. 3 jolay? Eny marina. Kalona. Anniversaire-n'i Kalona. Le bal. Le jiro maty. Izy mianakavy. Ah, zay tokoa vao tena tadidiko. Ary izay marina vao tsaroako daholo koa. Zay vao mitamberina tato an-tsaiko ny zava-niseho rehetra. Ty atanako ty kay le boky. Le misy ny lisitr'ireo invité? Ie, le nomen'i Kalona an'lah hoe tsy maintsy dorana. Ee, dia ty koa le manivelle. Oay le ty, tonga an'lah ty koa ve iny? Ka nanaraka tety an-tanako tety foana fa adinoko. Fa zay aloha ny porofo fa tena niainantsika marina le tantara rehetra e! Ka hatramin'ny moto antsika aza reo doly! Mahagaga! Andriamanitra o! Misaotra anao zay fa afa-doza. Hum! Zao ankehitriny zao a! Tonga de dory le boky letsy ry Njato a! Omeo briquet ary aloha e! Oay ty! Ary aiza tokoa moa le briquet? Tsy hita ve? Tsy hita! Latsaka taty am-paosiko angambako. Izany ve? Eny ô. Dia ahoana? O ry reto a! Hitanareo ve ny zavatra hitako? Inona ry Omega a? Ry tany manantona antsika ry e! A, tô. Ikaky Rambelo Ravalohery, sady mitondra antsy. Dory haingana le boky e! Haingana lahy e! Ka le briquet aiza e? Hay tokoa moa. Dia ahoana lesy izany a? Ianareo reto fa manakaiky izy a! Sady jereo ity hatezerany. Andriamanitra ô, ampio izahay. Io, io latsaka eo ambody hazo io letsy le biriky a! Eh, marina, andraso fa tonga dia dorako ity. Ay, mihazakazaka ange izy izany e! Vonjeo! Dory, dory! Dory! Io fa tonga izy hoa! Miova ny endriny! Oh, Steve! Mialà ianao ry Omega, mialà! Eh, ty efa may e! Zay, may! Ino fa nijanona izy? Efa 2 metatra miala an'i Omega. Andriamanitra ô, Omega tsy nahetsika. Tena rava tanteraka ny nofony, miparitaka tsikelikely lasa vovoka, levona hatramin'ny antsy eny an-tanany, nanjavona. Vita lesy ny ady a! Resy ilay fanahy ratsy. Nifarana teo ny tantaranao le nampihorohoro vahoaka tety a! Misakan'olona amin'ny antsy, mamono olona, nandrindrirana antsy ny olona. Efa maty avy no mbola naneloelo namandrika olona ny fanahiny. Zao tsy afaka miverina tsony, tapitra, potika ny boky, mifarana ny lisitra. Iny koa manivelona eto manaraka anao any amin'ny helo any e! Ah, ary andao amin'izay le tsika andeha. Ka hody sa? Hitady ny tranon'i Bien-Aimé aho, haka ny vola dia mody any Antananarivo. Nifarana teo. 3 jolay. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Novelomin'i Ony Mihajanirina. Vanintsoa. Niravo. Niaraka tamin'i Sinez. Faly. Ary Liva. Tahiana Nantenaina. Rakoto. Ary Le Mec. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa.